anapaka ao amponareo ny riavana ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny Marka toko 5 andin'ny 5:20 hatramin'ny 4:30 no akatsika riavana n'izao afatry ny tompo ho antsika amin'ity Alahady ity zao. Tantara anankiray tsy dia zoviana amin'ny fiangonana fa matetika fafandreny amin'ilay vehivavy izay narary nandritra ny taona 4 taona moa izy teo 12 taona ny sitrana nandritra ny 12 taona fa sitrana rehefa nikasika an'i Jesosy Kristy. Izany no tantara izay to anatrehantsika. Raha ampitahaina amin'ny fitantarana maro samihafa io tantaran'ity vehivavy ity riavana dia somary miavaka ihany anefa. Raha mijeritsika zao ohatra io aloha io amin'ny 9:20 ka hatramin'ny 4:20 iza ny tantarain'ny soratra masina io ny amin'ny Jairo, ilay lehilahy anankiray mpanapaka ny sinagoga izay nanana zanaka vavy 12 taona marary tany an-tranony. Dia niazakazaka izy nandeha nanatona an'i Jesosy Kristy. Rehefa tsara ilay tantaran'i Jairo ho ampitahintsika amin'ilay tantaran'ilay vehivavy. Niazakazaka nanatona an'i Jesosy izy, nangataka an'i Jesosy hoe tongava any an-tranoko, mandao any an-tranoko Jesosy, aninona? Ametra tanana amin'ny zanako vavy dia ho sitrana izy. Izany no tenenin'i Jairo. Fa andetsika rijery an'ity tantaran'ity vehivavy ity mifanohatra tanteraka amin'izany. Ity vehivavy ity izay nandreny amin'i Jesosy Kristy ary tsy niteny izy, tsy nivolana. Ozy ny fitentsika tsy niteny, tsy nivolana izy, tsisy teny nataony amin'i Jesosy, tsisy resaka. Avy hatrany izy dia nanatona an'i Jesosy ary nikasika ny akanjon'i Jesosy. Tahaka ny hoe mifanohatra amin'ilay nangatahany Jairo hoe andao ametra tanana ny zanako. Fa ity vehivavy ity izy indray naninona? Izy indray ny ohatrany nametra tanana tamin'i Jesosy dia sitrana izy. Izay no mahafa kely an'ity tantara ity ravana. Izany rehetrarehetra izany no miteny amintsika hoe tahaka n'ilay vehivavy ny tena tompony resaka satria ny fihetsika nataony ny asa nataony nahazahoany fahasitrana. Ary tena sitrana tokoa ny izy eto amin'ity tantara ity ravana. Ho an'ilay vehivavy izany raha ataontsika hoe ny olana anatrehany dia niaretana. Rehefa sitrana izy tokony tapitra teo ny tantara. Sa tsy izay? Ny olana raha makany amin'ny dokotera ianao marary, tonga any amin'ny dokotera ianao dia sitrana. Inona tsony ny akanesanao any amin'ny dokotera tsy lasa ianao mody falifaly tsara. Ohatra hoe atao scanner ianao jerena, tsisy aretina izany ao anatinao, sitrana tsara ianao lasa ianao mody. Tsy izay. Tahaka izay koa izany tokony ho tantara eto. Fa sitran'ity vehivavy ity tokony mody soma tsara ny an-tranony izy. Fa tsy izany riavana no mitranga eto. Fa tsy mety amin'i Jesosy izany. Amin'ilay vehivavy izany mety. Ary na ho amin'ny mpianatra koa ara dia ny valitenin'ny mpianatra rehefa nitady an'ilay vehivavy Jesosy iza ilay nikasika teo. Valitenin'ny mpianatra tahaka ny manao hoe enao koa very Jesosy avelao any olona be dehibe ireo. Inona ary hitadiavanao olona anankiray fa olona be dehibe manatrika anao ireo. Ataonao inona olona ray? Satria izay Jesosy izay riavana. Izay Jesosy izay. Jesosy Kristy raha ny totalikevitra Jesosy eto amin'ity tantara ity riavana. Jesosy te hifanatrika manokana aminao izy. Jesosy te hifanatrika manokana aminao izy. Tsy hoe sitrana ianao tany ananana tany dia lasa ianao mody. Fa te hifanatrika aminao Jesosy. Ny antony voalohany indrindra riavana. Jesosy te hifanatrika aminao manokana satria te ahitanao manolo tena mazava izy. Te ahitanao manolo tena mazava ho azy Jesosy Kristy. Eo amin'ny andininy 7:30 hitantsika hoe raiki-tahotra sady tora-kovitra raha vehivavy satria fantany izay natao taminy ka dia niankohaka teo anatrehany ary nanambara taminy ny marina rehetra. Niankohaka teo anatrehan'i Jesosy ity vehivavy ity. Ilay vehivavy raha nijerentsika teo hoe tahaka ny avy aminy ny hetsika rehetra na tonga ny fahasitrana natao aminy. Fa mahagaga eto ny zavatra tao amin'ilay vehivavy, ny teny tao amin'ilay vehivavy dia hoe satria fantany izay efa natao taminy, tahaka ny hoe nisy zavatra natao taminy, niaran-javatra izy. Dia inona ilay niatra taminy? Ny fanasitranana. Fantatr' ilay vehivavy fa
tsy dia avy amin'ny loatra le fahasitranana fa avy amin'izy avy amin'ny Jesosy. Marina fa nangalatra nikasika an' Jesosy izy, fihetsika nataony zany, fa ny hery manokana tao amin'io Jesosy io no nitondra fahasitranana ho azy. Ravako malala ao amin'ny tompo, ity vehivavy ity zany izay niankohaka teo anatrehan'i Jesosy dia manambara hoe fantatra ity vehivavy ity tsara fa Jesosy ny loharan'ny fahasitranana izay azony. Ary zany natonga azy nanao an'izao fanoloran-tena ampahibe maso zao. Zany ny takian'i Jesosy Kristy amin'ny olona izay nandray fitahiana sy fahasoavana avy aminy. Ny aneo ampahibe maso ankariary ny fanoloran-tena. Te ahitanao manolo tena mazava Jesosy, tsy any ambadimbadika any dravana. Misy olona nge zany raha zay iny tonga tampiangonana izy, tonga eto izy satria fantany fa misy an Jesosy zany. Tonga eto izy satria fantany fa manasoa azy an Jesosy zany, fa izy mijanona any amin'ny coin any. Ahoana le coin tsy hoe le toerana hipetrahantsika, fa tsy tena miseho izy hoe za tena voababon'i Jesosy Kristy, araka le tononkira zay nianarantsika teo hoe tena voababon'i Jesosy Kristy a. Fantatra fa i Jesosy Kristy ho loharano no famonjena ka hiankohaka eo anatrehany. Dia inona ny fahadison-dalan'ny olona matetika ravana? Be dia be amin'ny olona amin'izao fotoana izao no tsy miankohaka eo anatrehan'i Jesosy Kristy ilay loharanony fahasoavana sy ny fitahiana, fa miankohaka eo anatrehany fitahiana sy ny fahasoavana. Ahoana zany? Tahian'Andriamanitra izy dia manam-bola, tahian'Andriamanitra izy dia manana fananana tsara tarehy, fa tsy Andriamanitra ny ankofa fa izy ilay fananana, ilay voninahitra, ilay vola aman-karena, zany indray no ankofana. Ity vehivavy ity zany raha ny tena marina dia tokony afaka nibitaka izy hoe sitrana fa nahay, satria tena hitako ny hevitra hoe mikasika an' Jesosy dia sitrana. Maninona ity vehivavy ity no tsy nanao an'izany? Fa rehefa nitadiavin'i Jesosy iza le nikasika niankohaka teo anatrehan'i Jesosy izy. Ravako malalao amin'ny tompo, mampieritreritra antsika ary mampandiny tena antsika ary ny tenin'Andriamanitra ho antsika izay miazakazaka manaradia an'i Jesosy Kristy tonga amin'izao tranon'Andriamanitra izao, tena tonga miankohaka eo anatrehan'Andriamanitra tokoa ve ka manolo tena ho azy tokoa ve isika? Sa mbola miafina ao anatin'ny vahoaka anaraka ny tenin'ny mpianatra izay hoe olona be dia be ireo koa ve ny ao am-piangonana e? Maninona ianao raha mipetraka tsara e? Tsy mbola fotoana anoloranao tena marina ho an'i Jesosy izao e? Fa ampy anao rehefa mba manaranaraka ianao, ampy anao rehefa mba misy fahasoavana mipitika any aminao e? Ry havako malala, fotoana izao iantsony ny tompo anao, anoloranao mazava ny tenanao ho an'Andriamanitra, anoloranao mazava ny fiainanao ho an'Andriamanitra, fa zany ny sitrako Jesosy Kristy. Mety mandray fahasoavana tokoa ny olona na dia tsy nandray, na dia tsy mbola nanolo tena ho an'i Jesosy azy, satria ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama dia hoe avy aminao no hitahiana ny firenena rehetra, zany hoe tamin'ny alalan'ny Abrahama nino an'Andriamanitra dia notahiana ny firenena rehetra izay nalehany. Zany no nataon'Andriamanitra rehefa tonga tany Ezipta ny zanak'Israely dia nitahian'Andriamanitra ny Eziptiana afaka tamin'ny mosary no ny amin'ny tolotsaina nomen'Andriamanitra ny Josefa, dia tsy nihazo any Eziptiana ny mosary, fa ny Eziptiana tsy nino an'Andriamanitra hatramin'ny farany. Ary mandrakity ny androany mbola fantatritsika fa silaminy akamaroan'ny Eziptiana. Ry havako malala, afaka mbola miaina amin'ny fitahiana ianao satria hoy ny soratra masina hoe Andriamanitra dia mamposaka ny masoandro amin'ny tsara fanahy sy ny ratsy fanahy. Isan'andro ianao na mino an'Andriamanitra ianao na tsy mino dia miposaka aminao ny masoandro. Fa zao ny tsarovy, ianao ve misitraka ny fahasoavan'Andriamanitra tahaka ny olona izay miankohaka eo anatrehan'Andriamanitra, olona izay efa nanolo tena ho an'i Jesosy Kristy, sa hoe misitraka tahaka ny olona rehetra, tahaka ny adala rehetra, tahaka ny olona tsy mahalala an'Andriamanitra rehetra? Raha isika izay mazoto mandeha aty am-piangonana mivavaka amin'Andriamanitra, itsika izay mazoto amin'ny fanompoana an'Andriamanitra no misitraka ny fahasoavana sy ny fitahiana tahaka ny olona izay tsy mbola nandray an'i Jesosy, maty antoka isika ry havana, fa ty antoka ho antsika izay rehetra ikelezantsika ainy.
raha tsy mbola ao amin'i Jesosy Kristy. Raha tsy tena efa tsaronao hoe nanolo tena mazava ho an'i Jesosy Kristy ianao, dia fombafomba fotsiny ihany, aitraitra fotsiny ihany izay rehetra ataontsika. Noho izany ry havana, fotoana ny hitadiavan'i Jesosy anao ao anatin'ireo vahoaka be ireo ianao, samy mandinika ny tenantsika sika. Mitady anao anatin'ny olona maro be Jesosy Kristy, ianao io ve? Ianao io ve efa nanolo tena marina ho an'i Jesosy Kristy? Sa mbola misitraka fotsiny ny fahasoavana sy ny fitahiana fa tsy manolo tena ho azy? Ny fahamarinana faharoa ry havana, ny voalohany teo hitantsika hoe te hifanatrika amintsika Jesosy, tsy avelany hafinafina antsika satria tia no tonga eo aminy hanolo tena marina ho azy isika, hanolo tena mazava ho an'i Jesosy. Fa ny faharoa dia izao, te hifanatrika manokana aminao mihitsy Jesosy satria te hampafantatra anao ny dikany zavatra nataonao izy. Inona ny dikany nataon'ity vehivavy ity? Te hampafantatra an'ilay vehivavy Jesosy inona ny dikany io zavatra nataony io. Inona ilay zavatra nataony? Le fihetsika rehetra nataony, hoe nanatona an'i Jesosy dia nikasika an'i Jesosy. Tsy takatry ity vehivavy ity izany, fa ny tao anatin'ny vehivavy io lany vola sy fananana izy. Izay le ampidiran'ny Marka azy eo, lany vola sy fananana izy. Efa reraka tamin'ny fitsaboteny izy, mbola manaintaina ny vatany. Izany ny tao anatiny. Ary ny fahenoenony hoe izany Jesosy izany ho mpanao fahagagana, izany rehetrarehetra izany nanosika n'ity vehivavy ity raha ny fahatsapany sy ny fahatakarany. Teo ny aretina, fa teo ny ity misy occasion sao dia mba ho sitrana andeha anatona an'io Jesosy io. Izany rehetrarehetra izany no tao amin'ilay vehivavy, fa tsy fantany hoe izany nataony izany no midika hoe finoana. Tsy fantatra ity vehivavy ity izany, fa raha izany mahatonga Jesosy miteny ery amin'ny 4:30 tapany voalohany hoe anaka ny finoanao no nahasitrana anao. Tsy fantatry vehivavy io izany, tsy fantatry vehivavy io izany, izany tao anatiny izany no atao hoe finoana. Izany nanainga azy anatona an'i Jesosy, anatena fa ho sitrana rehefa mikasika an'i Jesosy. Ny dikan'izany fieritreretan'izany no atao hoe finoana, ka natonga azy anao ny hetsika rehetra. Ilay havako malalo amin'ny tompo, firifiry amintsika kay mahafantatra ny antony fanompoantsika an'Andriamanitra. Firifiry amintsika no mahafantatra efa maninona moa isika no mivavaka, maninona isika no manompo an'Andriamanitra. Fa ny ankamaroan'ny olona ry havana manompo an'Andriamanitra satria ny razambeny, ny ray aman-dreniny efa mpanao, efa dadabe anay pastera, ny dadabe anay dekona, olona mihitsy, ny dadabe anay nanamboatra ny fiangonana, dadabe anay tonga ny olona mivavaka. Ary tonga ihany koa ny olona manolo teny, manao ny asa fanompony ao anivon'ny fiangonana. No ny antony maro samihafa hoe mba efa lehibe fa aleo mba hanao asa n'Andriamanitra e. Fa tsy fantatry ny olona fa izay manesika azy dia ny fahaveloman'ny finoana ao anatiny no manesika azy anompo an'Andriamanitra, anao n'izay rehetra hitarihan'ny fanahy masina azy, dia noho ny finoana ao aminy. Velomin'i Jesosy Kristy ity vehivavy ity, ahatsiaro tena hoe manana an'izany atao hoe finoana izany ange ianao anaka e. Ary izany koa ny tadiavo tian'ny tompo atao amintsika tsirairay avy ry havana. Isika izay mety hoe zatra mandeha mivavaka, miditra am-piangonana, manao ny zanatsika, atao batisa ny zanatsika, mandeha mirotsaka manao katekomenitsika, mandeha mirotsaka manao dekona, manao asa fanompona maro samihafa. Tiany Jesosy ho velomina ao anatinao, fa tsy mandeha amin'ny fahazarana ianao, tsy mandeha amin'ny fomba mpivavahana ianao manatanteraka an'izany, fa mandeha amin'ny finoana ianao. Mbola ao anatinao ny atao hoe finoana. Ary finoanao io no mibaiko anao, asehonao amin'ny asa ka mahatonga anao ho mpanompon'Andriamanitra. Mampahery anao izany tenin'Andriamanitra ny havana, mamelona anao indray izay efa mitady ho matimaty, fa firy ny kivikivy, toa manao fotsiny, manao ny olona dia mba manompo, manao kitoto, ary mahatonga ny sasany koa indraindray na tsy manao ary tsy maninona dia kaolina be dia be io ve dia tsy hitakory raha tsy tonga. Misy olona manao an'izany, mpandray fanasan'ny tompo be dia be io koa ve miatrika akatoka ao dia maninona raha tsy tonga, fa tsy mieritreritra izy hoe ilay finoana ao anatiny manesika azy hijoro
anao ny asan'Andriamanitra dia izay napetraka Andriamanitra aminy ka mahatonga azy hitarika azy anatona ny Jesosy Kristy dia noho ny finoana. Jesosy Kristy zany raha atsorina dia zao misy olona mitady ho faty amin'ny finoana, tsy mahafantatra akory hoe ny finoanany no mahatonga mbola tsy mety mijanona na alahady maraina ny tokantrano any, fa tsy maintsy mitsangana na dia reraky ny herinandro azy, tsy maintsy mitsangana mandeha mivavaka mamonjy ny fiangonana noho ny finoako izay, fa tsy noho ny fahazarako izay. Misy olona tsy tafandromandry amin'ny asan'Andriamanitra, misy karakarana atao aty am-piangonana, andraikitra nomena azy zany, tsy manao an'izany fotsiny ampahazarana izy, fa noho ny finoana. Velomin'i Jesosy Kristy ao anatinao zany, ka hitenenana aminao koa hoe ny finoanao ny finoanao ry havana malala ao amin'ny Tompo, ny finoanao no anaovanao ny asan'Andriamanitra, fa tsy ny fahazaranao na sanatria noho ny tsy fahitanao izay atao, fa noho ny finoanao. Mamelona anao zany, olona mino ianao, matomanao ny asan'Andriamanitra, ary dia velomy zany, aoka ho velona ao anatinao zany manomboka amin'ity fotoana ity, fa olona mino ianao, atsangan'Andriamanitra amin'izany finoanao zany ianao, anao ny asany. Fahamarinana fahatelo farany havana, ny voalohany izay ampahafantarin'ny Tompo antsika teo, raha mitaona antsika ny Tompo te hifanatrika aminao manokana izy dia satria izy te hahitanao, tena manolo tena marina ho azy, tena manolo tena mazava nanapa-kevitra fa ho azy. Ary faharoa dia izao, te hifanatrika aminao ny Tompo satria te hampafantatra anao izy ny dikany zavatra ataonao. Inona moa ty fanompoana, inona moa ty fandehanana mivavaka, inona moa ty andraikitra raisinao, ataonao ty noho ny finoanao io. Tiany ny Tompo ampahafantarina anao zany, fa tsy fantatrao zany raha tsy tonga eo anatrehan'ny Tompo ianao. Tahaka n'ity vehivavy ty, tsy nafantatra mihitsy izy hoe ay zany ao anatika eo zany, zany ny atao hoe finoana, fa raha tsy tonga eo amin'ny Tompo miray marina amin'ny Jesosy Kristy, tsy mahafantatra an'izany. Ary fahatelo farany havana, te hifanatrika aminao manokana ny Tompo satria te hanome anao, te hanome anao ny tena fiainana izy, te hanome anao ny tena fiainana Jesosy Kristy. Jerevongery havana ity tantara ity, ilay fahasitranan'ilay vehivavy eo amin'ny 2:8 dia tenenina hoe ary niaraka tamin'izay dia ritra ny loharanona retiny ka tsaroany tao amin'ny tenany fa sitrana izy, sitrana ilay vehivavy. Fa jerefa mitovy amin'io mihitsy koa ilay teny atenenin' Jesosy ery amin'ny 4:30 tapany faharoa, hoy Jesosy hoe ny finoanao na sitrana anao mandehana soamantsara ary sitrana amin'ny aretinao rehetra. Le vehivavy efa sitrana, ary jerena ny teny grika dia mitovy, ny voambolana ampiasaina hoe sitrana le vehivavy, ritra ny loharanona retina, ary mitovy amin'izay koa le tenenin' Jesosy hoe sitrana amin'ny aretinao. Zany aoka ho afaka aminao ny ratsy izay mampanaintaina anao ao amin'ny nofonao, sitrana ianao. Mitovy mihitsy le voambolana ampiasaina ry havana. Ina no tiany soratra masinambara amintsika ry havana, ilay fahasitranana efa tao amin'ilay vehivavy efa azony izany, fa rehefa niaona tamin'i Jesosy izy, izay vao tena feno ny fahanasitranana azony. Confirmation moa zany ny filazantsika azy, confirmen Jesosy zany hoe ianao dia sitrana ianao. Misy olona ry havana sitrana, misy olona sitrana, misy olona mandray fahasoavana, mandray fitahiana, fa olona tsy ao amin'i Jesosy, mbola tsy ao amin'i Jesosy izy. Ary satria tsy tonga eo amin'i Jesosy izy dia tsy tena ilay fiainana ilay avy amin'i Jesosy ny ainany, fa hiainany fotsiny, tsy fantany akory ilay fahasitranana, ilay fahasoavana izay omen'ny Tompo azy. Tsy izany fiainana tapatapany zany tiany Tompo omenanao. Ianao zany dia tsy arovo tsara, fa nasambatra ianao migalabona ianao eto amin'ity fiainana ity, rehefa tsy ao amin'i Jesosy ianao, tsy feno ny fahasambaranao, tsy feno ny fifalianao, tsy feno ny fahasitrananao, fa ny tena fahasitrananao dia ianao hitenenan'i Jesosy hoe sitrana ianao. Raha tsy mbola niteny taminao zany Jesosy hoe sitrana ianao dia aza manaiky ianao ry havana, aza manaiky ianao fa makanesa midongy amin'i Jesosy Kristy. Fa raha tsy mahazo ny teny avy amin'i Jesosy ianao, milaza aminao fa efa ao aminao ny fiainana, efa azonao fiainana mandrakizay, izay ianao vao atao hoe olom-bovonjy. Ny mampalahelo ry havana
iainany olona amin'izao fotoana izao dia variana eo amin'ilay vahaolana vonjomaika, ilay vahaolana ivelambelany, ilay fafinaretana mandalo, variana ary miantony eo amin'izany ny fiadanana, ny fiainana izay tadiavintsika olombelona amin'izao fotoana izao. Tavela eo ivelan'ilay nofo izay isalorantsika ity ny fiadanantsika, fa tsy tafiditra ao amin'ilay fo izay tena tiany Jesosy Kristy omena fiadanana izay lazainy hoe tsy azon'izao tontolo izao raisina satria tsy hitany na fantany. Tsy manana an'izany fiadanana omeny Jesosy Kristy izany ny olona tsy mbola mifandray aminy. Ary izany no itenenan'ny Tompo aminao ankehitriny. Ianao niaona tamin'i Jesosy Kristy. Anty anio ity raha mety ianao, avaozy eo anatrehan'i Jesosy Kristy fanoloran-tenanao azy. Tena ataovy mazava fa an Jesosy fiainanao. Ary rehefa ao amin'i Jesosy ianao, ampafantatra anao Jesosy. Ho tarihan'i Jesosy amin'ny alalan'ny fanahy masina ianao, amin'ny alalan'ny teniny ianao, hoe manompo azy ianao satria mino azy. Ary rehefa mino azy ianao, manompo azy ianao, dia ho ampafantariny ianao fa azonao fiainana mandrakizay. Ao amin'i Jesosy Kristy irery ihany ry havana misy ny fahafenoan'ny fiainana. Ary eo amin'i Jesosy Kristy irery ihany no misy ny vahaolana tsara indrindra ho antsika. Koa aza manaiky, aza mety ho tavela eo amin'ny vahaolana izay ivelambelany, eo amin'izay fahafahapo mety atolotra izao fiainana izao antsika. Tahaka an'ity vehivavy ity, mety nahafapo azy ange fa sitranany, tsarony tao amin'ny tenany fa ritra ny loharanona retiny. Fa raha tonga teo amin'i Jesosy izy, nahazo teny avy amin'i Jesosy. Jereo tsara, raha mamaky tsika amin'ny 7:30, inona ny tao anatin'ilay ramatoa rehefa nitady azy Jesosy? Raiki-tahotra sady tora-kovitra izy. Mbola ao amin'ilay tahotra sy ovitra, ilay fahatahorana, tsy ilay hoe tahotra sy ovitra manompo an'Andriamanitra akory hoe fahatahorana an'Andriamanitra, fa ilay hoe tena fanahiny. So dia idirana angano eto zange nangalatra nikasika an'ilay Jesosy maty marina. Izany tao anatin'io ramatoa io. Izany hoe na dia sitrana aza ny nofony, mbola tsy afaka tao amin'ny tebiteby sy ny fanahina. Fa rehefa tonga teo amin'i Jesosy izy dia nahazo teny mamy, anaka, mandehana soamantsara, sitrana amin'ny aretinao. Vao tena azo n'ilay fiadanana. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, andesika tena atsiaro. Raha antsony izao tenin'Andriamanitra izao, andiny tena fatratra, ary anapa-kevitra hanolotra ny fiainantsika ho an'i Jesosy. Ary tena atsiaro eo amin'ny fiainantsika ny isika tsirairay avy. Fa ao amin'i Jesosy Kristy efa mahazo an'ilay fiainana tokoa satria nanolo tena marina ho azy. Ary tarihan'ny fanahy masina isan'andro amin'ny fanompona azy, ary dia ahazo an'ity teny fankasitrana avy amin'i Jesosy ity. Hanala ny tahotra, hanala ny tebiteby, hanala ny fanahiny izay ao anatintsika tsirairay avy. Izao tenin'i Jesosy Kristy amintsika izao hoe mandehana soamantsara, sitrana amin'ny aretinao. Ho amintsika tsirairay avy tokoa anie izany. Amen.